Bonjour daholo, tsy indray an concept vaovao aty aty Tamatave izany za amin'izao an dia anontany mpitondra posy anankiray tsika hoe rentable ve sa tsy rentable ny fitondrana posy dia anontaniantsika izy androany an sady anontaniako ny anarany. Iza moa ny anarany ramose? Monsieur Cyril. Monsieur iza? Cyril. Cyril. Faly mahafantatra monsieur Cyril an, dia misaotra monsieur Cyril nandray anah androany an. Dia naika mba hanontany aho hoe tena mahavelona vady aman-janaka marina ve ny fitondrana posy? Izy aloha mahavelona ka mahavelona satria ny le asa tsisy, na dia misy le asa de sarotra ny ampidirana asa koa fitadiavana asa am'zao, kanefa le le asa zany mahavelona ka, mahavelona izy fa vady aman-janaka velona, ty ve ny iaignanao ka tsy maintsy mahavelona zany, de atao zay maha- mahasoa sy mahafaly a, tsisy asa ratsy fa araky ny fagnajanao anazy. Ie. Dia firy taona teo eo zany no nitondranao posy? 15 ans eo zany. 15 ans. Eh. Dia misaotra Monsieur Cyril androany a nandray anah a, dia ny anarako Faniry. Faly mahafantatra. Faly mahafantatra an'i Ie. Faniry za. Dia merci beaucoup. Ok. Zay zany a ny androany aloha. Bisous daholo.